Matola-pilaminana miaraka amin'ny France Call. France Call, ilay ody moka maharitra, tsy manetroka, manolotra ho anao. Bebe Odile. Tantara mitohy nosoratan'i Njara Somiora Lalaina Patricia sy Toky Gérard Rabemanantsoa. Ho velomin'i. Christophe Rabearimanana, Tapa-pirohana, Le Mec. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Soa Faniry. Mandray feo, Das Records. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa tapa-pirohana. Andro fahefatra. Oay! Fa tsy kalama mainty ve iny nitsambikina ny tamboho iny? Azo voa mafy ange izany fa toa mikatringa e! Ah, ary mahita lalana araka ny tenin'i Océade koa ilay saka an! Inona loatra aza misy tery fonosin'izy io e! Ah, andraso aloha jerena eny soa hanangaran'i Océan misy antony eto indray ka! Mimi! Aha, razakizidina ka! Kay! Hay! Tranokotana hatramin'ny tanako mihitsy marina. Tony koa efa voa mbola masiaka velona ihany. Saro-tiavina ohatran'ny tompony ihany. Oay! Tena voa mafy ange izany e! Dia atao ahoana izany ity? Ity ve ho avotra intsony? Aa! Ataoko ary any efitra océan ary fotsiny io ka! Izy ihany tsinona no mahay mikarakara an'io. Inona no ataoko an'io saka kizitim-belona io eo? Lazako fotsiny rangahy Océan hoe nody ato an-trano ny sakany dia izay ah. Iny ve raha ny sitrapony tsy izao ihany izy dia hiarina teo am-pandriana hijery an'io faty tsako io. Allô? Allô Malala? Bonjour Océan, efa manahoana elah ao? Efa mba tsaratsara fa misaotra. Vaovao? Sa misy zavatra ilainao? Aa, saika hilaza amin'lah fotsiny aho hoe nody ato ange mamainty e! Aa, zay ilay nolazaiko anao hoe saka mahita lalana be io. Dia manao ahoana akia izy io? Malemilemy sy feno ratra rony lah ny fahitako azy e! Fa tsy haiko hoe inona no tena voa aminy. Zanak'iza no marina? Nataon'ireo tsy vanona nandraingiraingy hatramin'ilay zanako tsy manan-tsiny ve? Malala a! Azoko ianteherana ve ianao amin'ny fikarakarana ny mamainty? Eko! Nga moa mikarakara saka mila protocole be ahoana e? Tandremo fa tsy saka ohatran'ny saka rehetra ange no asaiko karakarainao fa i mamainty e! Hum, zay indray. Andraso tanisaiko aminao ny routine anay. Amin'izay koa ianao mba mahazo ny fony. Fa routine ahoana koa ry Océa a? Rehefa maraina aho dia tsy maintsy atao câlin sy bisous izy. Tena matotra ve ianao izany e, an? Fa mihanihany ve ny fahenoanao ahy a? Sady mbola aza tapahana koa aloha ny Aa, teniko e! lava be izany fa rehefa manam-potoana ianao dia ataovy lisitra amiko fotsiny ka! Reraka be sahady ny sofiko. Eny indray ary ko! Tandremo fotsiny tsy arahana a! Dia mila hoentina vétérinaire ihany koa izy. Zay fa ohatran'ny misy infirmiera miantso ahy koa io. Voaray ô! Soa ihany fa tsy niteny hoe ho eto any amin'ny hopitaly tsaka fa ratsy izany koa angamba tena hum! Bebe? Zanako, soa ianao mbola nahatratra ahy velon'aina. Manao ahoana Bebe izay? Toa hoe ahiana be ny aminao hono dokotera? Fa aiza mbola marary anao e? Tena voa mafy bebe anao Roger a! Tsinjoko manambana ny fahafatesana. Humm, aza manao an'izany ianao ry bebe fa mbola mila anao nge aho. Haiko izany anaka. Noho ny hetrahetran'ny tsy mahataho-tody dia izao no mahazo antsika. Aza manahy ianao ry bebe a! Tsy maintsy hitako izay nahavita an'izao tamintsika. Tsy hamelako raha tsy migadra. Ny momba an'izay mihitsy no saika iangaviako anao anaka. Inona ry bebe? Misy boky miloko mainty izay mipirina ao amin'ny efitra fiasako ao an-trano. Ny tsiny sy ny tody ny lohateniny ka vakio izay voasoratra ao amin'ny pejy faha-69. Aza misy alatsaka na kely aza ny voasoratra ao. Any an! Efa zao ve no mahazo antsika ry bebe dia mbola asainao mamaky boky lesona momba ny tsiny sy ny tody ihany ah! Marina aloha e! Tsy lesona izany no ao amin'io pejy io fa zavatra hafa mihitsy. Zavatra matotra, mila tanterahana amin'ny antsakany sy andavany mba tsy ho matimaty fahatany ny renibenao. Mila mijinja an'izay nataony no nahavita izao tamintsika anaka. Hamaly faty ange izany tsika ry bebe raha azoko tsara e! Tsy valifaty velively izany anaka fa tody no nataony. Sady aza miteny an'izany koa bebe fa mahasosotra ka! Manoatra rangahy noho ireny olona manary aina ireny. Efa ambivitra ny aiko Roger a! Tsy haharitra ela intsony aho. Bebe a! Bebe. Mahery zanaka fa lehilahy ny tena dia tanjao ny saina. Omeko alalana ianao hivarotra ny fananako rehetra eto Madagasikara. Mandehana mamonjy ny rainao any ivelany fa ratsy fanahy sy be fialonana loatra ny olona eto. Zay zanako a! Dia ilaozanao tokoa ve izany ary Bebe a! Tsy hanadino anao aho anaka fa hitsinjo anao foana any amin'izay misy ahy any. Ny nofoko no hody vovoka fa ny fanahiko kosa eo anilanao hatrany. Bebe, Bebe a! Fa maninona ianao ry Bebe a? Bebe e! Bebe! Aleo aloha hiantso dokotera malaky aho. Ela ny ela fa dangy tao ihany ramatoa be Esy aho e! Zany ny henako te anao Aleo aloha hiatsara velatsihy any sao silaka be eo Tsy manao fihetsika hafahafa fotsiny Hum! Ary olona snob be daholo nge ny kil ato izany e! Fianakaviana manan-katao tokoa moko. Ary ohatran'ny misy serie kely mitokatokana ange ry izany e! Hum! Ah! Ohatran'ilay ankizin-dRaosea aty raha tsy diso ahy. Aleo ampiresahana ihany aloha sao dia mba Ny vay koa tsy maintsy mitady izay ho arapany e! Ahoana akia ry Jolie? Ahoana ity mitokatokana ity e? Hein? Sao dia mba afaka mijorojoro amin'ny toit eto ve aloha ny tenanay e? Izaho koa izao tonga. Hum! Izy aloha tsy dia masosotra e! Botoboto amin'ilay itiavako azy tsara mihitsy. Saingy ity izy be sigara be fotsiny no mahasosotra ka. Aleo rangahy mody resahana ihany hahenoana an'izay tena pasiny a! Hay tokoa moa ny anjely miteny amin'ny teny tsy fantatrako. Hitako ndry iny tsy mamaly anah mihitsy. Za nge ki tsy mahay ny fiteninareo e! Sa ampianarin-dry a? Aza mampime eo koa e! Fa pio aloha ilay sigara ga! Hay, hay zafady. Hum zafady. Haka rivotra no mivoaka eto fa manepotra be loatra ao anatiny ao. Hay kay Angelo miteny gasy ka! Zafady ary e! Dota, ohatray, Fetra aloha ny anarako e! Akama be an'i Raosea. Hay! Malala, Namany ihany koa. Hay! Uhum. Tonga manontrona azy amin'izao fahalasan'ny bebeany izao. Tena mampalahelo koa aloha le akamantsika e! Any? Hum. Ny reny efa tsy eo intsony, ny ray any an-dafy, Moa le reny be nenteherana koa ty matin'ny lakon'ny olona. Eny e, mampalahelo tokoa izy fa tsy teny betsaka e, manahirana amin'ny aina. Hay ve ndry koa mba tovoka amin'iny bôfy be iny e? Ie. Miombon-kevitra amin-dry indray aloha raha ny momba an'iny e. Fantatro tsara mantsy iny bebe Odile sy ny toetrany. Prof de malagasinay mantsy izy io e. Hay e! Rehefa hitany hoe complice be izay sy Raosea dia nafindrany kilasy hafa Raosea. Manimba an-janany hono e! Sady tsy tsikaritrao koa ve fa mody konjokonjo daholo ireo mpianany mamangy ao ireo nefa ny ao anatiny avy misento fa afa-doza? Tsapako tena tsapako. Efa impiry moa aho no nataon'io nahita? Za hoa manao hoe mety mivava be an'io bebe io ihany no mahatonga azy nisy namono e! Tsy haiko aloha, sady tsy idirako lalina koa. She, tsy misy asa saina amin'izany e! Izy dangy aloha no zava-dehibe. Zany eo ihany e! Fa ndao akia mba hiodikodina kely any e! Ndry ve tsy leo e! Sady ohatry ny mbola ela be ity famakiana ity raha ny fahitako azy e! Dia ahoana re izany ilay fadin-tsahako ao e? Shii, avelao rangahy ao ka! Raha tsy mbola anjarany ve moa no ho faty hanaraka an-dramatoa be tsy ho velona ao foana izy? Raha maty moa dia akory atao? Ah, andao ary e! Tofoka be amin'ilay midongezina be ato koa aho mantsy ko. Marina izany e! Aiza tsara mamainty e! Nga tsy hitanao le message nalefako teo hoe efa maty izy e! Tsy misy azontsika atao tsony. Aiza nasianao azy no anontaniako fa tsy hoe maty izy sa velona? Efa nikarakaraiko re ny momba azy e! Efa tsy hitanao ato tsony. Tena mba tsy tiako koa izao fikanao izao ry Malala a! Maninona? Tokony mba niera tamiko aloha ianao vao mikitikitika ny fatiny. Nefa efa hainao tsara ny tsy fahafoizako azy. Enao koa zany tena tsy azoko mihitsy ka! Ohatran'ireny hoe za reny ery no namono azy. Efa mba nanaraka ny ze nafaranao rehetra ange aho e! Fa tsy tana moa ny ankina nataoko io. Mety tsy mba nentinao vétérinaire akory ngamba izy fa navelanao nanary aina rery tato fotsiny. Hum! Ny fitondrako azy vétérinaire ve moa hanakana ny fivazavazanao anah e! Ze fanapahan-kevitra raisiko mantsy tsy mba misy mety aminao za mihitsy fa ahitanao tsininy avokoa. Naninona fotsiny ary raha mba nendrasana ahy vao nalevina e! Tsy misy zava-pantatrao nefa sahanao ny mandidindidy sy manapaka. Tena tsy mampino hoe resa-tsaka no anaovanao vava tsy ambina sy teny masiaka amiko ohatr'izao. Tsy rehefa maty kosa ve dia alevina fa mbola asiana procédure be inona ihany e! Hafa indray raha hoe fatin'i bebe anareo no naleviko irery. Tsy ianao aho no tompon'ny teny farany amin'izany. Tsy misy idiranao koa izay andevenako azy, na ho aleviko eo an-doham-pandrianako aza. Tena aleo hanao tanteraka reo CA, mba marina e! Tsy misy vidiny aminao ny ezaka rehetra nataoko anareo mianakavy. Resaka fatin-tsaka foana ny ilana avy any amiko, fa za olon-tianao kosa ataonao sahala amin'ny fako amam-bozaka. Tsy any le olana e! Raha ny nanampianao ahy tena isaorako anao be dia be. Fa le toe-tsainao no tena manirikiry ny zanak'atidohako. Namaivaninao loatra ny fikarakarana azy. Za anefa nanontany anao, milaza ianao hoe milamina izy. Za koa mbola taraiky firy andro teny noho ny aretin'i bebe. Aminao, milamina ve zao? Ataonao tsy hita faty ny sakako. Oadray! Za ve moa mahalala hoe nenareo koa ny saka milevina am-pasan-drazana? Tsy ahoanao ze andevenako azy hoa. Inona moa no tsy tonga dia nitsoranao hoe maty mamainty dia inona avy no tokony azo atao aminy? Tonga dia vitainao amin'izay sitraponao fotsiny le izy. Shh! Fa tokony ataoko inona ary e? Hitantarana angano alohan'ny hatory sa manana rano androany isan-kariva a? Raha azoko natao ny namelaka anao efa mangamanga ny io tarehinao io. Koa ny tsy felana e! Haiko tsara koa nge ny tsy fitiavanao an'iny e! Tch! Zaranao ara maty tany. Aiza moa no alalako raha nopozininao tato koa izy e! Aa! Leo aho rangaha! Ao anaty grand tas ao dia sokiro ao rehefa samy ho voavazavaza eto ihany. Sambany sahirana taminareo mianakavy indray no hamavaininareo amin'izay resa-tsaka? Matola am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. Ao anaty grand A a! Ie! Hay tsy nalevina fa mbola natsipy tany anaty kirihitra koa. Asa! Fonosiko sachet mainty ny fatiny. Izay no marina dia ataovy izay ataonao. Mankaleo be! Bandy tsy matotra fa sain-jaza sady krizy amin'ny zavatra tsy misy fotony ity koa nandaniako ny fotoanako lava eto. Shh! Lasany koa ianao e! Ie lasa e! Sipa maivan-dotsy. Saka tsy nanino tsy naninona an'itony no hanaparana ny hagegena. Ho hitanao kely ny hahazo anao ao aoriana ao. Sakafo ka hita eto Tsonatody. Eo koa ianao sy ny tranonao e! Esy aho e! Za ve moa hilaza aminao hoe navelako ho faty ho azy toy iny faty tsaky iny. Veloma koa e! Bandy misy rivotra tsy. Hum! I Doda rehefa miandry poince fotsiny, manary jokera. Nasaiko nivoaka ny olona ary za sy Bebe irery araka ny fangatahany tokoa no ato an'efitra alohan'ny hirosoana amin'ny famonosana. Rehefa novakiko mantsy ilay boky mahakasika an'i Tsintsintody, pejy faha 69 no nolazain'i Bebe dia fombafomba atao mialohan'ny famonosana raha toa ka tiana hivaly amin'ireo nahavanon-doza ny todi-paty. Izay no voarakitra tao. Alaina hozy ny sakamalao ary tsondromina fanjaitra miisa fito. Avy eo fonosina amin'ny kofehy fotsy. Rehefa vita izany dia asisika ao am-bavan'ilay razana ireo. Izay efa vitako maraina teo fa ny manesika ao am-bavan'i Bebe sisa. Nefa ity masoarany aza toa mikatona be. Ahoana no fomba hanereko an'io hisokatra? Ah, hitako ny hevitra. Andraso aloha esoriko ilay fatorana mitazona ny vavany. Bebe a! Araka ilay hafatrao dia tsy maintsy apetrako ao am-bavanao ity sakamalao mitsondrotsondrona fanjaitra fito ity. Fa mba hanamora izany dia azonao sokafana ve ny vavanao hanamorana ny hampidirako azy ao? Aha! Mahavariana! Iny fa nisokatra moramora tokoa ny vavany. Aleo araraotina amin'izao. Drazo. Zay. Bebe a! Azonao akatona amin'izay ny vavanao. Dia ny razana no mainty. Ampiarahako aminy ihany koa. Marina ihany ilay tenin'i Malala hoe milevina am-pasan-drazana ny an'ny saka. Satria tsy saka toy ny saka rehetra ny maty fa réincarnation an'ny no fandraisako azy. Satria izay no tantarain'i Bebe azy nentiny nampionona ny foko rehefa nandao anay ho any amin'ny mandrakizay Neny. Tsy halavitra anao izy ny reninao fa mitsinjo anao amin'ny alalan'io saka nomeny anao ho fanomezana io. Nanomboka teo no nikarakarako fatratra ny mamainty sy nahasarotiny ahy taminy. Zao anefa ity niara-nandao ahy na i Bebe na i Mamainty. Veloma mbola eo na Bebe malalako a. Mampamangy any amin'ny eny any. Mino aho fa sambatra ianao any amin'ny misy anareo any. Dia mba aza adino fa mbola misy zanakao miriaria eto amin'ity tany be hetraketraka ity. Veloma mama mainty a. Taiza lay kosa le arrosage nahafatesan-dramatoa be teo a! Fanaovam-beloma farany moa zany e! Veloma akia madame crocodile. Bandy koa aloha tsy mila mifanatitratitra izany a! Tsika tsy maintsy tonga any Ambovo na mbola any filiale aza eh! Eto koa tsy misy hoe mifankatahotra. Ny mpangalatra sy ny mpamosavy indray ary amin'izao matahotra antsika. Aiza e? Za ve dizina loatra sa misy ramatoa be mivingitra saka ao afovoan'io lalako io izany e? Hum? Ory! Sady ohatran'ny tsy miteha-tany ange izany fa mitsingevana miaraka amin'ny robe mainty be e! Ahoana ity? Tena latsaka hatramin'izay tsy ho latsaka marina a! Aleo tonga dia asiana fitsoahana aloha. Vetivety teo marina dia ato aorianako ilay saka mainty be teo. Eh, eh, izaho efa ity fa tena manao tongotra katoka ara-bakiteny. Vonjeo, vonjeo re olona e! Vonjeo e! Vonjeo ô! Aleo aloha asiana fankainana kely ka. Maja, tena zavatra mitoaka ve marina? Efa tsy henoko intsony ilay izy teo. Aleo hoe tsindriako avy eto ambadiky ny tamboho eto. Asio paosy kely kalongany rangahy fa sempotra be ny bandy e. Oay, Toto ra-crocodile, ra-crocodile be voamaso be kay ty manenjika ty. Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo! Aleo hamafisina ny fitsoahana ka tena manangatra ra-crocodile. Vonjeo e! Vonjeo e! Maty aho fa vonjeo! Vonjeo e! Tsy mamela mahazo mihitsy marina ity bibin-doza ity an! Sady ngeza be ilay izy no mena maso be. Tsy hay intsony na saka na liona. Andriamanitra ô! Ady be ange ity eto anoloako eto ity e! Ho vitako ve ny handingana an'io? Ilay biby anefa ity manantona ihany. Aa! Aleo rangahy hisaoty a! Izay lalany ihany lalany. Maty aho marina. Tsy voasaotiko ilay izy fa nilatsaka aho. Vonjeo! Malala! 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 Eh! Ity ny lasopinao. Ouais. Tota, fa aiza tsika izany? Nianjera tany anaty ady ianao dia tapaka ny tongotrao roa dia tsy maintsy notapahan'ny dokotera. An? Fa loza inona re ity tantarainao e? Izany e! Ao hoe aivoko ity lamba ity. Andray, toa bory hatreo amin'ny lohalika tokoa. Hitako moa any tsy mahatsapa ny tapany ambany amin'ny vatako mihitsy. Aa, calme aloha ndry dia hohano amin'izay ny lasopy sao hangatsiaka eo e. Ao fahanako ianao. Eny ary e. Dia ao aloha fafako kely ny vavanao. Zay. Ary inona koa ary izany zavatra manakana ny lalakanako izany? Oay, toa toa voamason'ny biby. Marina mafy ity tsy mason-tsaka. Oay, Doda, toa toa niova be ny feony sy ny endriny. Matsiro ve ny elatsaka? Ah, elatsaka? Poa! Poa! Tsy ovà ny anarana ity ah! Iza no tena tsy vaky amintsika sy ny. Zany ary ny lasopy mamay tatazo e! Kay! Kay mahia tarehako! Kay! Maty Aza kely Malala! Malala! Fa inona ity mahazo anao e? An? Doda, mbola ao anaty nofy ve tsika sa tena izy? Tsy azoko. Fa nofy ahoana ary e? Aty an-tranoko tsika izao. Ary eto am-pandriana aoka ianao. Iza koa ilay nofiko teo marina? Nofy? Tantarao e! Aa, sady toa tora-tsemboka be koa ianao izany. Aa, mba omeo rano aloha hosotroiko ka. Andraso vetivety ary e! Ao ity. Misaotra. Dry, ary toa mangana be nge izany tendanao izany e! An! Hitako moa ny tsapako marary. Andraso hoe jereko amin'ny fitaratra. Andriakaky ô! Toa misy diana mangana tokoa io ry Doda a! Mampatahotra! Hum! Aza masasaina be amin'izany resaka nofy izany re e! Mety dian-javatra hafa io. Dian-javatra hafa inona koa fa za manao izay mahasosotra eo ianao ka! Lany moka re io e! Aleo mihitsy aloha aho handrehitra an'ity ody moka France Call ity. Amin'izay sady mba mamanitra ato an-trano no voaaro amin'ny moka sy ny aretina azo avy amin'ny kaikitry ny moka tsika. Ianao koa mandreraka a! Marina izany ko. Nisy France Call ve rangahy tao dia tsy nampirehetina mihitsy hatramin'izay? Ny France Call anie tsy manetroka e! Tsy manelingelina amin'ny torimaso mihitsy. Azafady ary e! Vetivety fotsiny aho a! Amin'izay mba matory am-pilaminana tsika. Matory am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. France Call, ilay ody moka maharitra, tsy manetroka, nanolotra ho anao teo. Bebe Odile. Tantara mitohy nosoratan'i Njara Soamioralalaina Patricia sy Toky Gérard Rabemanantsoa. Novelomin'i. Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Le Mec. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Soa Faniry. Nandre feo Das Records. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanantontosa tapa-porohana. Mbola hitohy. Ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny mbs Radio.